Miarahaba antsika rehetra rehetra mpanaraka tsy tapaka ny page gitara mamy a! Ilana tsiny fa noho ny resaka fotoana satria sahirana mampianatra ako dia tsy afaka manao video matetika be teto amin'ny page. Androany koa aho mbola tsy afaka manao video lava be fa ny intro an'ity hira ity aloha no atoroko androany dia rahampitso tohizantsika. Fitoandro any Ambondrona ilay izy. Mi ny tonalité a, mazava ho azy rehefa hoe mi ny tonalité dia corde vide zany iny mi iny a, azonao kitihina zany rehefa misy mi rehetrarehetra zany a any anatiny any dia azonao kitihina daholo. Dia ohatr'izao aloha ilay mélodie dia avy eo a atoroko atoroko anao ny fanaovana azy amin'ny original. Ohatr'izao ilay izy e, ataoko brut be fotsiny aloha ilay anaovako anazy a dia rehefa avy eo atoroko anao ny style. Izany hoe manomboka eto amin'ny douzième case a, douzième dia avy eo onzième, dia avy eo a neuvième, dia avy eo septième indroa, dia avy eo neuvième indroa. Izany hoe neuvième indroa dia avy eo manisy kadoa indray fanintelony ianao izany fa ilay izy tsy tonga dia mitovy be ny ton fa hoe ao dia avy eo a miverina eto amin'ny onzième izany hoe ohatr'izay izany ilay izy raha ataontsika miadana hoe Ao dia atambatsika amin'ito mi le corde vide ito lisa un deux trois top. Ao dia vita zay dia mivadika aty indray tsika. Hoe hoe izany hoe ity eto amin'ny quatrième case a dia manao pull off amin'ilay deuxième dia avy eo mitendry an'ilay cinquième ilay vide ambony izany hoe parapapapa ao ohatr'izao izany izy dia miaraka amin'ity basse ity a satria mi la sy ny majeur ao anatin'ny tonalité mi a Donc mahazo mandeha libre koa zany tsika amin'ity lahy ity. Ohatr'izao zany ilay izy teo amin'ny voalohany aloha ilay ato e. Dia mivadika. Izany hoe ity zany hoe Un, deux. Intelo manao an'izay zany tsika. Dia ny solo an'iny koa mbola atoroko eo fa tsy tsy vitantsika androany izay. Lasa ary tsika atambako farany ilay izy dia manasa anao hianatra anazy. Un, deux, trois, top. Dia mivadika amin'izay. Dia ny fomba fitendrena azy, tak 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 tak. Hoe Ohatr'izao. Ohatr'izay izany ny fitendry anazy. Dia manasa anao hianatra an'izay aho. Ialako tsiny fa tsy afaka mivalapatra ela be aho dia tohizantsika rahampitso indray izay. Misaotra tompoko.